Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, mitsaoka sy midera mankalaza omeo voninahitra Anao zahay a, fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao dia velona hatram-pamonjena, tratra indray izao maraina izao, ary dia notoloranao ity andro vaovao ity, tahaka ny famindramponao izay vaovao isa-maraina tokoa. Koa ndre tsy hoe mankalaza sy mitsaoka omeo voninahitra Anao ry Andriamanitry ny andriamanitra rehetra, Tompon'ny tompo sady Mpanjakan'ny mpanjaka. Mangataka ny famelan-keloka avy aminao satria tsy tanteraka Jesosy. Ny ranao sarobidy hanadio anay ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamariana rehetra. Ary dia alefanao Masina mahery mba hisadia anatinay, handraisanay ny Teninao teny fiainana, halalanay ny sitraponao, ary handehananay amin'ny fahamarinanao amin'ny androm-piainana rehetra Jesosy malala. Dia nidera sy nilaza ny haja sy ny voninahitra dia ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa aminay kosa ny fahasoavana sy ny fitahianao. Tahiko lalana mandrakariva Tompo hanara-dia Anao na aiza na aiza na oviana na oviana. Amin'ny anaranao mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta no azonay maniry sy mangataka izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Ho amintsika mandrakariva anie rava ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Amim-pifaliana no ahafahana mitondra ny teny ao am-pontsika tsirairay avy, avy amin'i Jesosy Kristy, ilay Tenin'Andriamanitra tonga nofo ho antsika. Hoy ny nambaran'ny Tompo ao amin'ny Filazantsara araka an'i Matio toko faha-18, ny andininy faha-18. Amin'ny anaran'i Jesosy. Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona na inona fehezinareo ety ambony tany, dia ho fehezina any an-danitra, ary na inona na inona vahanareo ety ambony tany, dia ho vahana any an-danitra. Amen. Vavaka famahana fatorana, izany no hevitra omen'ny Tompo antsika amin'ity andro ity, manoloana izany tenin'Andriamanitra izany, ary dia manolotra tokoa ho antsika Izy vavaka ahafahantsika miala sy afaka manoloana ny toe-javatra rehetra izay entin'ilay ratsy hamatorana antsika. Manaiky aho Andriamanitro ary manohitra ny fahavalo ka mandidy azy handositra, mitondra ahy sy izay rehetra napetrany tamiko, sy izay rehetra nentiny teo amin'ny fiainako. Ny voa rehetra namboleny teo amin'ny fiainako. Didiako izany hiala amiko any amin'ny farihy mirehitra afo. Mandidy ny nesorana ny hazo rehetra aho, ny voa ratsy rehetra ary ny fakan'ny demonia rehetra mba ho faty eo no eo amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Aoka hongotana tsy eo amin'ny fiainako ny hazo ratsy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Mandidy izay fanahy tsy mivavaka amin'i Jesosy aho, ny fanahy tsy manaiky fa tonga nofo Jesosy Kristy, na fanahy tsy manaiky an'i Jesosy Kristy ho Tompo, mba handao ahy sy ny fianakaviako avy hatrany amin'ny anara-maherin'i Jesosy avy any Nazareta. Laviko ny fanahy famosaviana rehetra, ny majia, zava-mahadomelina, eny, Ny demonia izay mahatonga ny saina ho tsy misy fototra, ny hypnose, ny demonia mamosavy, ny fanahy mahazatra, clairvoyance sy divination, ny olona matanjaka amin'ny fialonana, ny fanahin'ny fahatezerana, ny lonilony, ny lolompo, ny fitsiriritana, ny ady, ny fisafotofotoana, ny fanahy manempotra sy ny fanahy manan-kenda ary ny famonoan'olona tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amiko sy ny ankohonako ary ny fiangonana izay anompoako Anao Jesosy. Misaotra Tompo satria ny fanahy mandainga rehetra sy ny fitaka ny fanahy minomino foana, miampanga fanahy, eny, ny famatorana rehetra ara-panahy dia laviko Amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ny fitondran-tena ratsy, ny fanahy mandratra, ny fanahin'ny fanalan-jaza, fanahin'ny fifandirana, fanahin'ny fijangajanga, fanahin'ny pornographie, fanahin'ny fanararaotana ankizy sy ny fanararaotana ara-nofo, fanahin'ny firaisana ara-nofo, didiana sy roahana mankany Efraima trafo tsy aneketsana am-pahefana amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mandà ny fanahy niavonavona aho, ny fanamavoana, eny, ny fieboeboana sy ny fiheveran-tena ho marina. Fanahin'ny fahajambana, fanahin'ny Nikolaita sy ny fandavana an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy. Roahina ny alahelo, ny fandavana, ny fo torotoro tsy misy hevitra sy misy dikany, ny fironana hamono tena, ny ratra anaty sy ny fanahy tritra, ny fangoraham-po foana, ny henatra, ny tsy fahatokisan-tena, lavina amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta avokoa izany. Eny Tompo fa mandà ny fanahin'ny fijangajangana aho, na fijangajangana ara-panahy izany na fijangajangana ara-batana, ny fanompoana ny tena, ny tsy fahafaham-po maharitra, ny fanompoan-tsampy, ny fikenan-doha rehetra, ny fanahy mifandray amin'ny zava-mahadomelina sy ny fisotroan-toaka, ny tahotra sy ny paranoia, ny fanahin'ny fahalavoana, fanahin'ny fanandevozan'ny ota, ny fahotana manery ary ny fandevozan'ny fanahy, dia lavina amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mandà ny fanahin'ny tahotra izay mety nanasa ny tenany tamin'ny alalan'ireo fisehon-javatra manaraka ireny dia ny karazana phobie rehetra izany, ny fampijaliana, ny horror amin'ny alina, ny tebiteby, ny adi-tsaina, ny fanafihana rehetra izay entin'ny tahotra, ny tahotra ny fahafatesana, ny ahiahy, ny tsy finoana ary koa ny fanahy misalasala dia lavina avokoa sy roahina mankany Efraima Fianaran'i Jesoa avy any Nazareta. Fanahin'ny lainga mihatsaravelatsihy, fanahin'ny fahalemena ary ihany koa ny feon'ny fieritreretana izay tsy avy amin'Andriamanitra, ny fanahin'ny famitahana, fanahin'ny mpaminany sandoka, ny ny finamanana amin'ny lalan'ny ratsy, amin'ny zavatra rehetra izay tsy avy amin'i Jesosy, ny fahalinana amin'ny tandindon'i Satana, eny, laviko avokoa izany, miaraka amin'ny fanahin'ny antikristy rehetra, na inona na inona mandà ny maha Andriamanitra an'i Jesosy ho Mesia Zanak'Andriamanitra, na inona inona mandà ny fanavotana ny amin'ny ota, ary izay rehetra manohitra ny fampianaran'i Jesosy sy mandray ny fanahin'ny fandikan-dalàna dia feheziko laviko avokoa amin'ny anara-maherin'i Jesosy avy any Nazareta. Izay rehetra fahadisoan-kevitra, ny fanahin'ny tsy fanarahana rehetra an'i Jesosy, ny fanahy tsy mety ampianarina rehetra, ny fanahy mihodina amin'ny fampianarana avy amin'i Jesosy, ny fanahy maloto rehetra izay manimba ny fahamarinana, ny fanahy rehetra izay manohitra an'i Jesosy, toe-tsaina miady, ary izay fanahy avy amin'ny hetsiky ny Nouvel Age dia roahako sy tsy ekeko fa mankany amin'ny farihy miretr'afo izany laviko tanteraka. Eny ny fanahin'ny fahafatesana sy ny fandringanana, fandravana, ny halatra, ny mpandroba, amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, gadrako sy roahako ireo fanahy rehetra ireo, dia amin'ny ràn'i Jesosy Kristy no aoka kosa hanodidina ahy ary ihany koa ho any amin'ny fakany izay rehetra nidiran'izany teo amin'ny fiainako. Hidiako ny varavarana ary asiako tombo-kase amin'ny ràn'i Jesosy. Ary dia ny Fanahin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta kosa no hitoetra aty anatiko sy ny manodidina ahy rehetra. Ary dia ny Fanahin'i Jesosy koa no hitsara sy handrara izay rehetra namatopatotra ho any amin'ny farihy mirehitra afo avokoa izany. Misaotra Tompo noho izany fa miala izay rehetra nanodidina ahy sy ireo fanahy ratsy rehetra ka nankeo aminao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Izaho dia izao tokoa dia mamoaka ny herin'ilay herin'Andriamanitra aho, dia ny Andriamanitra velona avy any Nazareta, hanadio ny tenako, ny fanahiko, ny saiko ary ny foko, ary dia hitoetra mandrakariva amiko amiko izao aho, Tompo malala, fa ilay eritreritra madio sy nofo madio avy amin'ny fanjakana kosa avy aminao Andriamanitra Ray, ny fahitana sy ny nofy ara-paminaniana rehetra dia raisiko avy aminao Ray malala ny amin'i Jesosy Kristy, ary mivavaka aho mba hahazo ny fidiran'ny fanan'Andriamanitra feno eo amin'ny tenako izay tempolin'ny Fanahy Masina. Ray ô, mivavaka mba hahazo fahasitranana feno sy fanambarana vaovao noho ny fahamasinanao sy ny fahasoavanao mikoriana amin'ny alalako. Mahazo amin'ny finoana ny fanasitranana ny saiko, ny fihetseham-poko, ny tenako ary ny fanahiko aho. Raisiko amin'ny finoana ny sainao Kristy Jesosy ary fidiko izao andro izao mba hanesorana ny fototry ny mangidy rehetra kosa. ka hanolo izany amin'ny fitiavana ao Andriamanitra Ray. Tompo ô, amboleo ato anatiko ny famelan-keloka, fahadiovana, fankatoavana, fiadanana, fifaliana ary ny fitiavana. Koa fenoy ny Fanahinao Masina aho, ary aoka ny fanahin'ny fananganan'anaka no harotsakao ato am-poko, amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta. Enga anie ny fitiavanao sy ny fankasitrahanao no handresy ny foko, Andriamanitra, ao amin'i Jesosy Kristy, dia hahazo finoana vaovao sy fanasitrahana feno ny fihetseham-po, ny finoako sy ny fomba fahitako Anao Andriamanitra. Ambarako hoe satria mitoetra ato anatiko ilay Izaho lehibe dia tonga tahaka Anao aho Andriamanitro. Satria mitoetra ato anatiko ny Teninao dia manova ahy Ianao. Manavao ny fanahiko Ianao ho tonga Teny velona ary ny toeran'ny fahamarinana ato anatiko. Manova ahy ho tonga voahosotr'Andriamanitra Ianao. Tsy iharan'ny loza sy ny voina izany aho fa mpandresy. Tsy matahotra aho. Eny, ny fahavalo kosa dia hatahotra ahy. Nambarako fa hisy tokoa ny hambinina ny fiadiana rehetra Jesosy hitoetra aty anatiko. Fa ambarako kosa fa tsy hambinina ny fiadiana voaforona hamelezana ahy, ary ny lela rehetra izay mitsangana hanohitra ahy dia hovaliana araka ny teninao ao amin'ny Isaia toko faha-54 andininy faha-17. Mandeha amin'ny fahafenoana ao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ampio aho Ray Manalo ary izany fanampianao izany tokoa ny asa aty anatiko. Ampio aho hanaja ny teninao sy ny sitraponao ary ny fanirianao fatratra aty anatiko Tompo Manalo. Dia Ianao koa no nampy ahy Ray Malala hamantatra sy hanafaka ny tenako amin'izay mety ho fifandraisana na toe-javatra ratsy sy tsy tianao eo imasonao. Mivavaka aho mba hahazo hery handresena azy ireo noho ireo zavatra rehetra izay fantatrao fa tsy ho vitako kosa na tsy ho zakako amin'ny heriko manokana dia mivavaka aho mba ho raisinao an-tanana avokoa izany. Dia araka ny sitraponao ny fiainako sy ny fanaovana ny sitraponao amin'ny fiainan'ny hafa ihany koa. Ray malala ô, soloy tsara kokoa ny fifandraisana izay hampatanjaka amin'ny diako miaraka aminao, izay meno ny banga amin'ny fitiavanao, dia ny fifandraisana ary koa ny fisakaizana. Misaotra Anao Jesosy avy any Nazareta fa Ianao ilay manasitrana, mamelona ahy, manavotra ahy, miaro ahy, momba ahy, ary dia misaotra Anao noho ny fanoloana ny lainga rehetra amin'ny finoako amin'ny fahamarinana izay hahafaka ahy. Misaotra Anao Fanahy Masina izay nanome ahy ny fanambarana ny tena maha izaha ahy ao amin'i Kristy Jesosy. Asehoy ahy ny fahitanao ahy, asehoy ahy ny tena momba ahy eo anoloanao, ahafantarako fa anak'Andriamaso eo anatrehanao tokoa aho. Asehoy ahy raha nino lainga momba ny tena maha izy ahy aho. Misaotra Anao aho fa mampitoetra ahy amin'ny finoana sy ny fahamarinana amin'ny anaran'i Jesoa avy any Nazareta. Matoky aho, ry Aba Ray ô, ka mankatò Anao. Amin'ny finoana no andraisako ny teny fikasana rehetra nataonao tamiko tao amin'ny Teninao masina, voarakitra ao amin'ny Baiboly. Mba henoy ny favavako ary valio aho araka ny sitraponao tanteraka. Amen dia Amen. Saotra Jesosy noho ny fanafahanao, mankasitraka Jesosy noho ny fitoeran'ny Fanahinao Masina aty anatinay tsirairay avy. Dia ilay fanahin'ny fahendrena, fanahin'ny fahazavan-tsaina, fanahin'ny faherezana. Mankasitraka Anao Jesosy satria nomenao indray izahay ilay rano sarobidy hanadio anay, ilay rano sarobidy izay manafaka anay. Misaotra Anao izay ny Fanahinao. Mankasitraka Fanahy Masina o satria natsanganao tokoa izahay ho zanaky ny Ray. Ahafahanay miantso hoe Aba Ray o! Ary izany tokoa izahay. Fa nomenao hery izahay ho tonga zanak'Andriamanitra dia nataonao sy notanteranao izany araka ny haben'ny famindramponao. Ianao Fanahy Masina no hiasa mahery aty anatinay isan'andro ary andehananay araka ny tenin'Andriamanitra, araka ny sitrapon'ny Ray, andehananay araka izay rehetra efa nomaninao eo amin'ny fiainanay. Hahatonga anay Jesosy ho fenoina ny fahasoavanao sy ny famindramponao. Tia anay tokoa Ianao ary. Manolotra ny sosony tsara ho anay isan'andro. Dera, laza, haja, saotra ho an'Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa omenay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina tsara indrindra, fa mitahy anay tokoa Ianao dia miaro anay, mampamirapiratra ny tavanao Tompo a, dia mamindra fo aminay a, manandratra ny tavanao Ianao a, dia manome anao fiadanana. Misaotra Jesosy ô. Tanteraka tokoa ny izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.